Atolotry ny Radio Don Bosco anareo izao. Ny marina. Nosoratan'i Rakoto Gasy. Ireo hanome aina ny tantara. Anjariv. Lemaiky. Vantsoa. Ariary Liva. Nandray feo. Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa. Ony Mihajanirina. Mitady an'lah mihitsy ary fa nefa fa mila torohevitra io a! Elah mantsy ny namana ka azo ifampizarana ny mamy sy mangidy e! Fa misy inona lty a? Angaha tsy milamina ny fiarahan'lah sy Fanilo? Mikasika an'izay indrindra letsy e! Tapa-kevitra any hanambady amin'izay fa mandroso ihany ny taona. Zay roa koa efa ela ihany nifanjohy teny e! Hay ve! Fa ny manahiran-tsaina kely fotsiny izao dia ny mety ho fandraisan'ny ray aman-drenin'i Fanilo ahy ange e! Tsara kosa izany aloha e! Dia inona moa letsy no olana amin'izany ry Samy a? Elah sady nahazo tavy ny volony. Ka. Aiza tsony no hahita zanaka mpanankarena sy olona tsara tarehy ohatran'iny zazavavy iny elah a! Zay indrindra lesy ny olana kely a! Maninona lty? Manan-katao tokoa ny ray aman-dreniny nefa fantatr'lah ihany ny toerana misy anay. Ny marina lesy dia matahotra an'ireo ray aman-dreniny aho. Hain'lah ihany ny fitiavan'ireny sokajin'olona ireny ny voninahitra. Le ty koa lesy mahay mifidy ny loha nefa matahotra ny masony ka. Ka tsy hitako lesy e. Tsy misy mahory an'lah tsony anie na tsy hiasa mandra-pahafaty aza elah e. Fanararaotana ry ty tsy misy ohatran'izao ah! Zaran'lah azy fanilo tsy mametraka ihany amin'izany. Tsy izany lesy le olana. Fa inona? Ny tsy ao an-tsain'lah anie dia izao e. Tsy maintsy hangataka azy any amin'ny ray aman-dreniny aho nefa aiza ny enti-manana amin'izany? Ny vodiondry mantsy no fanomezam-boninahitra mahakasina ny ray aman-dreny ka mahamenatra ihany raha tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy. Manaraka izay indray dia ho gaga ihany ny ray aman-drenin'i Fanilo raha fantany tsara ny fari-piainanay. Nefa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho fantany ihany izany. Torohevitra ihany ny ahy samy fa anjaran'lah ny mieritreritra. Eny e. Ary rehefa mifankatia lisany dia izay no zava-dehibe. Fa manaraka ho azy le ty ny zavatra rehetra. Aza asiana olana izany resaka saranga izany fa ny fitiavana akory tsy manavakavaka. Raha za aloha no eo amin'ny toeran'lah dia efa vita ny fombafomba rehetra ohatr'izay. Eny e, misy ho sainina sady mankahery ahy lesy izany fa misaotra. Avelako aloha lah ry Faneva fa lasa lavitra koa ny ombiko sao dia hanimba volon'ny olona any e. Izay hevitr'lah izay mihitsy mantsy no nanatonako an'lah. Mazotoa re lah! Zay e! Za io koa mbola hijery rano tanimbary any ambany avaratra. Sambatra lesy elah raha samy fanambady zanaka mpanankarena. Iza no tsy nitsiriritra ny fanilo teto an-tanàna fa elah no tongolana ny vintana sy nandriny ny fony. Vonona tsara ve ianao amin'ny fanomanana ny raharahantsika? An? Tsy izany mantsy fa velom-panontaniana ange Dada sy Neny hoe ahoana ihany ny amintsika e! Fa toa mifampitaritarika eran'ny tanety fotsiny hono. Sady ianao aza hono tsy fantatr'izy ireo tsara akory. Za anie akia tena vonona fa ny olana kely dia ireny efa nambarako an-dry ireny e. Tsy misy olana ny tsy fitovian'ny fari-piainantsika fa ny fahavononanao no zava-dehibe e. Eny ary e. Raha ny fanirian'izy mivady mantsy dia ny hisehoanao any aminay. Amin'izay mantsy fantatr'izy ireo tsara ianao ka atokisany kokoa. Eny e. Tsy laviko anie akia izany fa za nge hoa matahotra e. Inona e? Tsy mbola haiko tsara mihitsy ny toetran'ny ray aman-dreninao. Sady tsy mbola azoko an-tsaina koa ny mety ho fandraisan-dry zareo ahy. Sy ianao koa izany ka nosa a. Fony e. Arakaraky ny hibahanan'ny tahotra ao anatinao ange no vao mainka mety hanimba ny fifandraisanareo e. Ao fa hiezaka ary aho e. Sady tsy ho fantatrao izany mihitsy ny toetran'i Dada sy Neny raha tsy mifampiresaka nareo. Lehilahy rahateo koa tokony ho sasa foana amin'ny fiainana fa tsy mametraka ihany hatahotra izany e. Eny ary ho ahy e. Ianao anie loham-pianakaviana rahatrizay mivady tsika e. Sady tsy fantatrao nga fa ny any amin'ny faritra aza asaina mangala-trondro mihitsy ny tovolahy izay vao mahazo vady. Ka raha avy any amin'io faritra io izany ray aman-dreniko dia hiverin-dalana ianao. Aiza kosa akia. Eny e. Misy ho sainiko ihany aloha izay teninao izay fa aleo aloha haka bahana tsara kosa aho e. Mandresy lahatra mafy aho Fanilo nefa tsy hitako ity izay hatao. Raha dinihiko nefa ny teniny rehetra dia tsy azo disoana mihitsy. Tsy misy fangatahan'andro izany ry Samy fa efa ela ihany tsika nifampiresaka nefa dia tsy mbola tafahoana tamin'ny ray aman-dreniko ihany ianao. Hum, lazao eto imasoko sao dia izao mihitsy no fotoana andehananao any aminay ka ahitako ny tena fanapahan-kevitrao. Sao mantsy hifandany zara eto fotsiny tsika ka hanaovan'ny olona tondro molotra sy resaka etsy sy eroa. Dia ahoana ary izany e? Eny e, tsapako aloha fa tena tia ahy Fanilo matoa mandrisika mafy ny hihaona amin'ny ray aman-dreniny e. Aa, aleo rangahy velesina vy dia mafana sady lehilahy ny tena. Aleo miroso dia ho hita eo ny tohiny. Ho porofon'ny fitiavako anao ry Fanilo dia tapa-kevitra ny hiseho amin'ny ray aman-dreninao aho. Zay ahay. Tsy atao ela intsony izany fa amin'ny tapa-bolana ihany raha mety. Izay fahasahiana izay anie no nandrasako taminao hatrizay. Na dia mbola elaela aza ny amin'ny tapa-bolana dia isaorako eram-po eran-tsaina anao izany. Ah, izay vao tsapako fa tia ahy ianao. Aza matahotra ianao fa tsy samy kely kanosa intsony ny manoloana anao manomboka izao. Tokony omeko anao fa n'inon'inona mety ho fandraisan'ireo ray aman-dreninao ahy dia ho tiaviko foana ianao e. Ah, misaotra Samy ah. Tsy hoe miahiahy akory raha miteny an'izany aho fa ny hamisavisana ny ratsy hono niavian'ny soa e. Ah, azo daholo ireto ny entana fa aleo hody amin'izay. Oay, saika hadinoko marina fa tokony hividy tambavy aho. Izay kosa etsy dia efa misy ka. Oadray, fa tsy i Sam ve io mijoro eo amin'ny fivarotana mofogasy io izany? Tena izy mihitsy io fa aleo aloha atonina sao mba afaka ny hanampy ahy hitondra an'ity entana ity. Samy! Manao ahoana ianao? Aha, neny Rasendra marina. Salama tsara fa ianao no manao ahoana? Salama tsara anaka. Hay. Miandry olona angaha ianao izany sa ho aiza? Tsy izany ry neny Rasendra fa nifanao fotoana tamin-dry zalahy mpivarotr'omby aho io a. Hay e! Hum, avy namely kafe sy mofo kely teto aho io izao dia ohatry ny noana sahady. Aiza kosa vao eo ve no namely dia noana sahady? Dia izao hitanao mijanonjanona maka aina kely izao sady manararaotra mitazatazana e! Hainao tsara koa fa tsena mantsy ny andro. Izay aloha dia marina e! Ka hividy omby izany ianao ry Samy? Hum, ary zanak'olona manan-katao ihany izany ity tovolahy ity raha izany an! Fikasana ihany ny ary neny Rasendra fa misy vidiny koa anie ny omby amin'izao e! Izay aloha e! Ny marina dia hanampy omby roa aho io atsy ho atsy fa ilaina mantsy ireny aty ambanivohitra e! Izany mihitsy ko! Hum, nefa ohatran'ny sarotsarotra ihany fa raha ny vola eto an-tanana izao dia iray ihany no takatrako. Ee, efa zava-dehibe ny fikasanao ry Samy a! Fa avadika aloha ny tafy e! Sao dia mba hoe ho eny andafy andrefana hoa ianao dia mba hoe mba afaka hanampy ahy hitondra an'ity entana ity e! Hitanao, somary mavesabesatra mantsy izy ireto nefa izaho tsy nitondra ankiziko. Hay ve izany no nanatonan-dRasendra ahy? Heveriko fa hiresaka momba anay mantsy. Aha, aleo rangahy aterina vetivety amin'izay fantany tsara hoe manisy lanjany azy aho. Aha, tsy maninona re izany fa afaka manatitra anao hatreny aminareo aho. Izany e? Lalana akaiky koa nge io e. Misaotra anaka. Andraso fa hividy tambavy vetivety aho aloha an. Eny ary e. Io. Zay aho dia tonga ka. Sady mandeha tsika no miresadresaka re ry Samy a. Fa hono hoa anaka. Ahoana izay ry Neny Rasendra? Ahoana ihany ny aminareo sy Fanilo e? Tena matotra ve ny fifankatiavanareo? Zay ary le fanahiako. Hum, hitako rangahy ny fika. Iny resaka nifanaovanay sy Fanilo iny ihany no lazaiko azy amin'izay mba hatokisany ahy. Aza manahy ianao ry Neny Rasendra fa efa nihevitra an'izany mihitsy izay roa. Manahirana amin'ny tany ama-monina tokoa manko raha hoe hifampitaritarika eny izay nefa tsy vita fomba akory. Izany indrindra mantsy ko. Hainao ihany ilay fitenenantsika hoe tsy ny tany no fady fa ny vavam-bahoaka e. Ee, izay aloha dia marina. Ka rehefa nifandinika izay dia tapa-kevitra ny hiditra amin'ny lalindalina kokoa amin'izay atsy ho atsy e. Mba mahay miresaka koa ry zalahy ty izany a! Te ho deraina eto tamiko sa mba avy ao am-pony tokoa izany? Tsara anaka rehefa manana tanjona nareo a! Misaotra indrindra. Ie, za mantsy sarotiny amin'iny zanako iny fa tsy manana afa-tsy iny izay ny vadiko. Tsapako ka. Hum, dia inona moa izany ny dinika efa nifanaovanareo roa e? Ny fomba malagasy mihitsy no efa nokasaina ho atao ato ho ato e. Izany hoe ny fisehoana aloha no isiantarana azy. Rehefa samy vonona ny roa tonta dia miditra ny vodiondry ary faranana amin'ny mariazy makotrokotroka e. Raha izaho toa anao ho azy le kely ity a! Ary mety ho izay izany no mety ho antony hividianana omby. Ka raha izany tokoa ange ny fikasanareo dia tena lehilahy vonona mihitsy ny fahitako anao e! Tena vonona ary ny Rasendra. Ie, ety am-piandohana aho dia mirary soa anareo roa sahady. Misaotra indrindra. Mahavelom-bolo ahy mantsy izany e! Eh, tonga sahady ity tsika ry Samy fa dia misaotra indrindra. Raha tsy mainka ianao dia mandrosoa aloha hatrany. Aa, tsy misy tokony hisaorana re izany fa raha tiana anie hono ny vady dia ny rafozana no tsonjovy mandeha. Alao manaraka mandroso fa mbolo be ny sisa e! Eny ary e! Ah, mipetraha mihitsy aloha ndry ry Fanilo fa izao no fotoana tokony hifampiresahantsika mianaka. Ah, fa resaka inona no tian'i Neny atao? Lazao fa mino aho e! Ka resaka inona moa retsy fa tsy ny momba anareo samy a! Hay ve! Ento ary ny resakao. Hum, tsy izany hoa retsy fa tafahoana teny an-tsena izay mianaka omaly a! Dia niresadresaka ny momba anareo. Nilaza izy fa efa nifampidinika hono nareo roa ary tsy hiandry ela intsony. Ny tiako ho fantatra hoe mba manahoana iny tovolahy iny e! Mba tsy. Ie, marina izany ry Neny a. Efa elaela ihany mantsy no niarahanay ka inoako kosa fa ho sitrakao tsara ny hirosoanay. Fepetra voalohany aloha anaka ny fahamatorana. Ny manitikitika kely ahy dia ny hoe ny fiaimpiainany ankoatra ny toetrany e. Ok. Fa fiaimpiainany mikasika ny inona moa no tian'i Neny ho fantatra? Izy iny anie zanak'olona avy ety akaikintsika ihany ary mahafantatra anareo tsara e. Ee, raha tsorina re anaka dia ny fari-piainan'ny ray aman-dreniny a. Fepetra faharoa mantsy izany ka tsy maintsy jerena. Ndry vehivavy ka hanara-bady sady sao koa ny ray ndry hanisy olana any amin'ny zanako. Olona tsotso-piaina re ndry Neny a! Ary azo sokajiana olona antonony. Tsy sokajin'olona manan-katao ary koa tsy fadiranovana anefa. Neny a! Sao dia mba ianao no sarotiny amin'izany fa tsy Dada e! Gaga ihany aho hoe Dada aza hatramin'izay tsy niresaka ny mikasika an'izany tamiko. Fanilo a! Ndry ange ka vavy tokanay e! Mahasarotiny anay! Hain-dry ihany ny fari-piainantsika. Hataonay ahoana no hijery an-dry hijaly am-panambadiana nefa efa zatra fiainana feno fiadanana teto aminay mivady? Manahoana ianao Ramatoa Rasendra? Manahoana ianao anaka? Ary andeha ho aiza izany? Andeha hikarakara fambolena any an-tsaha io e! Humm, mazoto miasa mihitsy ange ianao ity e! Hitako moa no maitso mihitsy ny tanimbolinareo ao ambany atsimo aoko. Angaha hita fa io no antom-piveloman'ny tena hatramin'izay dia tsy maintsy ezahana? Zay aloha e! Sady isika rahateo koa aty ambanivohitra no miaina ko. Humm. Fa avadika aloha ny tafa. Humm, hoe? Hanambady hono Fanilo? Tsy mba resaky ny olona ihany izany ry Faneva fa ny fotoana aza tsy mbola voafaritra. Ny fifampidinihana eo amin'ny ray aman-dreny roa tonta koa tsy mbola nisy akoriko. Izany ve? Izany e! Fa sambatra aloha samy nahazo an'iny zanakao iny e! Marina e! Fa ahoana anaka no hitenenanao an'izany? Aiza tsony samy no hahita tovovavy sady tavy ny volony tahaka an'i Fanilo? Hum! Ny toetra amam-panahiny moa dia tsy lazaina intsony. Raha fintinina dia anjely kely mihitsy anie iny zazavavy iny e! Ianao koa anaka dia mahita lazaina mihitsy. Fa ahoana aloha ny fijerinao azy roa ireny e? Hita fa marina izany ko! Ohatry hoe, fa ny fijeriko ahoana moa no tianao ambara? Izany koa ve dia tsy ho azonao anaka a! Mifanentana ve sa tsy mifanentana samy sy fanilo? Ha! Mitombona ihany ny ahiahin'i Sam matoa mipetraka izany fanontaniana izany. Ah, sarotsarotra ihany anie Ramatoa Rasendra ny mijery an'izany aty ivelany e! Raha ny taonan'izy roa aloha no jerena dia zaza niara-nihira ihany ireny. Saingy eo amin'ny fari-piainana no somary mifanipaka kely. Saika tsy holazaiko ihany izany fa ianao moa no nanontany ny hevitro. Ao, reto ki misy voankazo kely ho tsakotsakoantsika eto am-piresahana. Ianao koa dia misahirana. Aha, anga. Dia ahoana aloha ny fandaharam-potoananao amin'ny fandehananao any an-trano e? Hum, resaka efa vita io ry Fanilo fa tsy mihemotra amin'izany intsony aho. Resaho mialoha fotsiny ny ray aman-dreninao dia ho avy aho. Efa nampahafantariko azy mihitsy izany fa miankina aminao sisa. Hay, izao ary e. Amin'ny sabotsy maraina amin'ny 9 ora tsy diso aho mankany aminareo. Hay e! Mety tsara izany ka! Fa tandremo sao dia miova hevitra tampoka eo a! Tsy miova izany intsony aho e! Sady tsy tian'i Dada mantsy ny olona mandainga na mandiso fotoana aminy. Hay, matokia ianao ary Fanilo fa samy dia olona mitana ny teny nomeny mandrakariva sady marim-potoana. Fa izany eo ihany fa tsy miresadresaka momba antsika marina ve ny ao aminareo ao? Izaho aloha tsy hiteny anao mihitsy hoe hafahafa Neny e! Sao dia mantsy hampihemotra anao eo izany. Ohatra e, fa angaha misy mampanahy anao? Aa, tsy hoe misy mampanahy ahy akory fa mba tiako alaina sary an-tsaina mialoha fotsiny ny mety ho fandraisan'izy mivady aminy io fotoana io e. Aza manany amin'izany ry Samy fa ny fiainana raha misy ny olana dia natao hovahana fa tsy natao hialana akory. Eny ary e. Raha hiteny aho mantsy hoe tsy ankasitrahan'ny ray aman-dreniko ny fiarahantsika dia mety hihemotra indray ianao. Na misy tokoa aza izany dia asehoy amin-dry zareo fa tsy fitiavana kanosa no iarahako aminao. Eny ary re ry Fanilo a. Andeha ho aiza vao maraina izany Samy a? Hay ve elah ihany e! Hidina any an-tsaha kely aloha fa izao mba mangatsiatsiaka ny andro e! Amin'izay mantsy mba afaka mody alohaloha. Manahoana aloha lahy e? Salama tsara lesy. Ay, tsara kosa izany ko. Marina ny an'lah aloha fa tsy misy ohatran'ny maraina raha hoe hiasa e. Hum. Tato ho ato izay hitako mahavitribitrika mihitsy elah ty a. Za zany le hoe vinanton'ny mpanana. Aiza kosa lesy f'elah koa dia tsy. Tena marina e. Sa kosa efa miomana sahady ho raim-pianakaviana ilay Samy? Aza be vazivazy eo letsy e! Na tsy ho raim-pianakaviana aza dia tsy maintsy mazoto foana ny fiainana letsy e! Zany a! Hum, hain'lah ihany fa ny fambolena sy ny fiompiana ange ny antom-pivelomantsika ka ny saha ny toeram-piasantsika e! Marina ihany aloha ny an'lah e! Hum, ary tsy hoe marina ihany fa tena marina letsy e! Fa zao tokoa e! Ahoana ry ty? Sao dia letsy mba afaka hanampy ahy aloha lah? Hanampy an'lah amin'inona aloha? Elah moa letsy namana ka efa tsy hanafenana hatramin'izay a! Tsy izany lesy fa mila omby roa ato ato ka sao elah afaka hampisambo-bola aloha dia soloiko amin'ny fararano a! Tsy maninona fa asiako zanany ny an'lah e! Omby hanomanana ny raharaha izany fa fantatro. Izany ve lesy elah ry sa movinanton'ny mpanana? Maika ery hangataka ny fanilo nefa tsy kitay tsy vary maina akory. Ah, raha resa-bola izany aloha lesy tsy misy olana. Mankasitraka letsy. Ny vola koa ananantsika rahateo. Efa nifampatoky fony fahazaza moa isika ka eny e, vonona ny hanampy an'lah. Mankasitraka letsy e. Sady izao a, tsy misy zanany akory izay ampindramiko an'lah fa maso avy e. Dia tena misaotra betsaka an'lah lesy ry Faneva, tena mana-namana tokoa manana an'lah. Manahoana Ramatoa Rasendra? Ah, manahoana ianao anaka? Ao aloha vimbeniko ny aronao fa mavesatra anie izy izany e. Eii, maivana re ity fa ok izao e. Laoka sy voankazo ihany ange no ato e. Ao re entiko ny aronao fa lalana iraisana ihany anie ny antsika e. Izany e. Sady fahalalam-pomba ihany koa anie raha tafaraka amin'ny olon-dehibe mivingitretana nefa tsy manampy azy hitondra e. Ianao koa anaka dia mahita ho lazaina. Ee, ty ary dia misaotra e. Tsy misy tokony hisaorana izany fa raha tiana hono ny vady dia ny rafozana no tsonjovy mandeha ko. Oay! Azafady fa lasa lasa ity vavako. Gaga aminao aho mantsy ko. Ary ianao ity be any ihany kay a! Tsy vao hoe mananihany anao aho akory fa faniriana tsy tanteraka ihany re izany e. Tsy azoko anaka ny tianao ambara. Dre, fa faniriana tsy tanteraka ahoana e? Raha tsorina re dia izao e. Za anie dia anisan'ireo tovolahy nitory fitia tamin'iny zanakao iny fa nolaviny e. An? Dia ohatran'ny malahelo azy aho ankehitriny fa ho lasan'olona izy atsy ho atsy. Izany ve anaka? Ee. Ee. Aza malahelo amin'izany ianao fa betsaka ange ny tovovavy tsara bika sy tsara tarehy eto an-tanàna e. Ianao rahateo koa olona tanora kely io ka tsy atahorana ho very anjara akory. Hum. Fa mba inona ary izany no tsy nitiavan'i Fanilo an'i Faneva e? Nefa Faneva sady tsara tarehy no tsara bika. Ny fahitako azy koa mitovitovy fari-piainana aminay ihany. Mahamenatra ahy nefa ny hilaza aminy hoe ianao no sahaza an-janako fa tsy Samy. Tsy ny hoe ho very anjara loatra anie no mampalahelo ahy Ramatoa Rasendra e! Fa ny fiainan-tokantranon'iny zanakao iny. Zany e! Tsy izany mantsy fa manahy sao hijaly am-panambadiana iny vavitokanareo iny. Dry. Fa inona moa anaka no mahatonga anao hiteny an'izany a? Toa ohatran'ny mahaliana ahy nge izany resakao izany e! Zao Ramatoa Rasendra, mpinamana tsy mifankafoy izay samy. Ee. Ary mifampizara ny manta sy ny masaka hatramin'izay. Noho izany dia fantatro amin'ny antsipiriany ny fiainany. Manahy sao tsy hahavita an'iny zanakao iny ilay tovolahiko. Fantapantatro ihany ange anaka fa sahirakirana amin'ny antom-pivelomana ny ray aman-drenin'i Samy e. Saingy tsy raitra akisoka moa Fanilo fa iny hono ny tiany ary tsy atakalony an'iza n'iza izany e. Ny rainy rahateo koa hainao tsara fa manaiky fotsiny an'izay lazain-janany. Eny e, na izany aza misaotra anao tsy nisorona nilaza an'izany tamiko. Adidy amin'ny maha mpiara-monina ihany ny ahy e. Tsy misy tokony hisaorana akory. Ny tiako ho fantatrao fotsiny dia i Samy mbola aty amiko Samy mba hividianany omby. Hay! Tsy haiko hoe hanomanana ny fanambadian'izy roa ve izany sa. Hay ve misy an'izany koa any ambadika any e? Miseho maty kambo imasoko fotsiny izany dia tsy manjary iny fa tsy volany akory ny hidedadedany amiko. Fa maninona ary no lasa hafahafa izany amiko ny fihetsiko Faneva tato ho ato izay? Nefa hatramin'izay izy saritrika sy maresaka tsara ery. Andraso anontaniako mihitsy fa tia tamy efa any anamiko ity izy. Manao ahoana Faneva? Salama tsara. Inona vaovao? Ary andeha ho aiza izy izany? Hum. Tsy misy vaovao fa ny raharahanareo atsy ho atsy izao no malaza be eran'ny tanàna. Hamono omby vitsivitsy mihitsy hono nareo. Mbola mandeha miandalana izany ry Faneva a. Izany ve? Fa ianao a, ohatry ny lasa niova be tato ato izay e. Misy olana angaha? Niova be ahoana? Tsy haiko fa toa lasa tsy be teniteny sady tsy saridrika toy ny taloha intsony. Hay ve izany e! Malahelo ny tena fa ho lasan'olona ianao ko. Sady sao hanahirana an'i Samy ihany koa raha mbola hisaridrika aminao aho. Tsy anjara ny antsika ry Faneva fa tsofy rano aho. Sady Samy koa anie namanao akaiky ka tsy hitako izay hampalahelo anao amin'izany e. Fanilo a! Dia olona fadiranovana ohatran'ireny ve no nandakanao am-bava fo ahy? Andraisany vavanao ry Faneva. Tadidio fa izany toetranao izany mihitsy no tsy nampitodika ny foko tany aminao hatramin'izay. Tsy fantatrao moa fa ny fanahy no maha olona. Manam-panahy Samy, ary mendrika ny hotiavina. Saingy ankehitriny ny vola no maha rangahy. Ho hitanao ny fahamarinan'izany rehefa hifindran'ny fahantran'i Samy ianao. Amin'izay fotoana izay dia aza asiana mindram-bola aty amiko intsony izy. Raharaha notadiavina tsinona ny an'azy. Ody ô! Manahoana ianao? Inona moa no alehanao aty? Sa mbola hila ady indray e? Tsy hila ady aminao ary Fanilo fa hitady ny reninao aho. Ary aza masiaka ohatran'io moa fa sarona indray ilay endrika mahafatifaty kely e! Ny ataonao ihany no mandreraka e! Mandrosoa ianao raha hitady an'i Neny fa tsy te hifamaly aminao eto aho. Tena niova be marina Fanilo noho ny hoe hanambady. Efa nahita an'i Mamy koa moa ve tsy hihatakataka amiko ohatran'izao e! Aleo aloha hampandresaka an'i Ramatoa Rasendra fa tsy. Ody Ramatoa Rasendra a! Mandrosoa anaka a! Manahoana ianao aloha e? Manahoana ianao? Azafady manelingelina vao maraina fa hanatitra ronono anareo no dodododoko aty. Ah, tsy maninona re e! Misaotra indrindra fa dia misahirana mihitsy ange ianao e! Tsy vitan'ny hoe mamangivangy ity ianao fa dia mbola mitondra ronono ho anay koa. Hum, tsy misy tokony hisaorana re izany e! Mipetrapetraha aloha fa aiza ve dia hiresaka am-pijoroana eto isika mianaka? Hipetraka tokoa moa izany? Tsy izany fa mba misy resaka kely tiako atao aminao. Resaka inona izany anaka? Hum, ny momba an'i Fanilo. Toy ny niresantsika mianaka farany iny ko. Hay! Eh, ny azy ange ry Faneva efa tongotra mby an-dakana hono e. Ny rainy koa tsy nanisy resaka loatra dia tsy hitako izay atao. Hainao koa moa ny toetran'iny zaza iny fa ny azy rehefa izay dia izay e. Zany ihany ny zaza ankehitriny Ramatoa Rasendra a. Ny tena tiako ho fantatrao dia ny fikasako hatramin'izay. Tsy izany mantsy fa nifampiresaka izay sy Dada. Nifampiresaka mikasika ny olan'i Fanilo. Nanolo-kevitra izy ny hoe raha manaiky ny ho vadiko hono iny zanakao iny dia ataony faran'izay makotrokotroka mihitsy ny fanambadianay. Izany e! Ho fanampin'izay dia ho tolorany tany sy omby izay hivelomana. Ka tena tsy hitako anaka izay atao anao fa na za aza ange dia mba lasa saina mihitsy mieritreritra ny fiarahan'i Samy sy Fanilo e! Inona no tsy nitiavany anao nefa ianao sady manana endrika no manana biby no mbola manankarena koa? Na za koa aza zendana sy malahelo tanteraka anie e! Nefa ny fanambadiana anie azo amboarina raha mifanaraka tsika e! Tombony lehibe ho antsika ny harena itambarana. Za mantsy lahy tokana, ny zanakao kosa vavy tokana. Araka ny fotoana nifanomezana moa ry izy mianaka dia tonga eto aho hanome haja sy voninahitra anao ry Neny Rasendra. Na dia tsy eo aza ingahy Ramanalina dia tsy nahasaka an'izao fotoana izao izany. Ary hamafisiko aminao eto ankehitriny fa miaraka izay sy Fanilo ka ho lambana koa ny tanjonay e. Hitako tsy faly mihitsy Neny. Hafahafa ny endriny. Tsy novaliany akory ny tenin'i Sam fa za indray no ataony tsara jery. Fitiavana matotra sy misy tanjona ny anay ry Neny ka tsofy rano ah. Eny e, za tsy be resaka fa efa safidinareo moa ny hiaraka dia miaraha. Tadidio fotsiny fa raha hatrizay hiana-tokantrano nareo dia tsy hiankin-doha aminay ray aman-dreny intsony. Mino aho fa takatrao ry Sam ny tiako ambara amin'izany. Eny tompoko. Za aza efa zatra niadana ny ahy io ka tsy te handre aho hoe hisambo-bola atsy na hindran'omby ary hono samy mivady. Mahazo mandry vono vato ianao fa hiezaka mafy amin'ny fiainana izay e. Sady efa voadinika antsakany sy andavany ny mety fiainan-tokantranonay rehetra ange e. Indrindra ny fahaleovantena noteneninao teo. Izay ary le fanahiako. Tsy araka ny nahalalako azy hatramin'izay ramatoa Rasendra fa hay hafahafa toetra be. Io ange tsy vitan-delaka fotsiny fa ny atao no hita e! Eny tompoko. Fantatrao tsara ry Samy fa vavitokan'ny mpanakarena Fanilo ka aza totongana ny fiainany an! Inona koa izao ry Neny no itenenanao an'izany an? Matoa izay mikasa ny hivady dia efa vonona hiatrika fiainana. Aza tapahan-dry aloha ny teniko e! Ny ahy an, basy aty fitiavana ka tsy afenina fa arangaranga. Niadana hoa Fanilo teto aminay ka tsy sanatria akory hoe hifanohitra amin'izany rehefa any anatin'ny tokantrano. Mazava ary marina kosa ange izany tenin-dreninao izany ry Fanilo e! Aza manahy ianao ry Neny Rasendra fa lehilahy vonona hihoitra ny fiainana ny aty a! Tena miova andro aman'alina ny reninao ry Fanilo a! Mankahala ahy mihitsy ny fandraisako ny teniny. Ny rafozany izany tokony hanorotoro sy hananatra fa tsy sanatria akory hanaraby sy handatsa. Marina raha tsy tena efa makaleo ahy mihitsy ny fandehanana ety ka. Ie, aza kivy amin'izany re ianao ry samy fatisana antsika ity jerena a. Eny e, soa ihany tokoa aloha fa misy an'i Tsantakely mamatotra antsika fa raha tsy izany dia asa izay hifarantsika. Tsika tsy hoe mangataka any amin'izy mivady na hoe misamy-bola fa efa mahaleo tena ary manana ny tokantranontsika. Nefa ohatran'ny diso miditra lalina loatra amin'ny tokantranontsika izany ny reninao. Tsy aza miasa saina ny amin'izany moa ry Samy a. Tsarovy fa za no vadinao fa tsy izy akory. Toa aoka ho any izany resatsika izany fa tsy tokony handre olana eo amintsika Tsantakely. Jereo anie izy raha tsy mipitrapitra ery mahita anao malahelo ohatran'io eh! Neny tokoa moa ity no manao ny ataony dia izy mianaka ny anehoako ny hasosorako ka. Marina ny tenin'i Fanilo fa Tsantakely no tokony jerena e. Tena azafady ry Fanilo fa marina tokoa izany teninao izany e! Manomboka androany dia tsy hiraharaha izay ataony intsony aho. Ah, tsy misy tsiny akory izany ry Samy fa misy fahamarinany koa anie ny teninao e! Ary ao raisiko ny zanak'i Dada fa mangala-pijery anie izy izany e! Avia haingana, avia aty amin'i Dada ry Tsanta. Avia fa reraka Neny. Zay. Hatray! Fa tsy hifanefa ve iny vokany vavahady iny? Tena izy mihitsy iny. Ary tato ho ato izay lasa mifandray be amin'izy mivady izy an! Dia ny fananampina vao nahatazana. Manahoana ry Madame Fanilo ah! Manahoana ianao? Zao ve sisa no hiafaran'ny vavy tokan-dRamanalina? Vavy tokan'ny mpanakarena nefa lasa mpitrongy vao homana? Raha mbola izany fanambaniana izany no ataonao amiko ah, dia tsy te hiresaka aminao akory aho. Efa fantatro anie ny tianao hatongavana fa velona ao anatinao ny fialonana. Fanilo ah! I Sam ve mba hialonako? Ze olona tsy kitay tsy vary maina otran'ireny e! Mba adidiny ihany ny miteny fa aza atao mahasorena akory. Tsy mbola tara mantsy ianao raha miverin-dalana. Sady ianao mbola tanora no tsara tarehy. Raha zaza ray ve tsy asiako olana e! Ha! Fa iza moa ianao no manana adidy amiko? Ianao anie ka tsy taovako no tsy volovoloko e! Sa ny adidinao dia ny mamporisika ny reniko hankahala an'i Samy e? Fantatro anefa izany ny hamangivangianao azy matetika e! Hum, veloma anao fa tsy handany fotoana aminao eto akory aho. Raha fantatr'i Samy izany vava mifanefy izany dia asa fotsiny angamba. Mino marimarina aho fa hifanotontondro ireny raha tafahoana. Veloma akia ry Fanilo dia mampamangy an'i Neny ao ah! Dia ahoana Rasamy a? Ah, dia ahoana lty? Inona ny vaovao? Inona moa lesy ny vaovao fa ny siosion-dresaky ny olona izao no malaza eto an-tanàna? Zany a? Ary izay ohatran'ny tsy maharaka an'izany mihitsy. Fa resaka inona lty izany? Aiza! Nefa anie mikasika anareo ilay izy e! Tss! Resaka mahakasika anay ahoana lty e? Lazao hoe lesy fa ohatran'ny mahaliana anay ihany izy izany aloha e! Aha! Tantarao e! Tena tsara ho fantatrareo mivady mihitsy ity. Ny marimarina kokoa dia ny fiainan-tokantranonareo no ataon'ny olona resaka etsy sy eroa. Aiza koa e! Tsy nankasitrahan-dRamatoa Rasendra hono ny fanambadianareo dia lasa mifanolana foana nareo mianaka rehefa tafahoana. Nitotongana hono ny zanak'izy ireo no elah. Maninona tsara hoe lty? Izany efa nambarako an'lah izany ko. Tsy mitovy saranga hono lisany dia tsy mifanambina mihitsy ka tsy mendrika ny hiaraka. Hay! Na izaho aza lesy mba gaga hoe ahoana ary izany resaka izany nefa izy mivady aza no tso-dranon'ny fanambadianareo. Hum. Avelako aloha ialahy fa mbola maimaika ihany aho io. Sao indray ilay ramatoa iny sy ny toetra ratsiny. Tsy nampoiziko ohatran'izao mihitsy ny toetrany iny ankehitriny. Hum. Nefa aleo tsy ambara amin'i Fanilo izany fa hampalahelo azy indray e. Efa nifanaikiko mantsy izay fa tsy nisy olana ny amin'iny intsony. Tody ô! Mandrosoa ry Neny a! Manahoana ianao? Manahoana? Ao nga Fanilo? Tsy asian'i Neny hasiny mihitsy aho. Eny e, hita hoe tsy izany ilay anay aty fa fanilo. Ao izy re ry Neny a! Mipetrapetraha ianao fa antsoiko vetivety izy. Fanilo a! Fanilo! Misy vahiny tsika! Fa ahoana hoa ry Samy? Ahoana izay ry Neny? Ka tsy fotoana tokony hiasana ve izao nefa ianao ity toa midongizina fotsiny ato an-trano? Sa efa lasan'ny vavy indray ny lohan'ny lahy ankehitriny? Aiza kosa ry Neny dia hoe ny vavy ny lohan'ny lahy a! Osako! Sady inona koa moa no tokony hidiranao amin'ny fiainanay telomianaka e? Nataoko ihany ny tsy hiteny f'efa tafahoatra loatra ny vavanao a! Fa manantena ny ho velomim-posiny angaha ianao? Tsy maintsy miteny aho fa zanako Fanilo ary zafikeliko Tsanta. Mahazaka ianao tsara, tsy mahazaka kosa dia mahazo miala. Fa inona ary no ifamalianareo mianaka ato e? Aiza ve ka vao miditra ny trano ianao ry Neny dia ady no aterinao aty a! Marina tsy ho taitra mbamin'ny zaza raha izao no mitohy e! Ny vadinao no hafahafa fisainana e! Manantena ny ho velomim-behivavy angamba fa tsy nahatahan-damba vao nahita ny harentsika. Tsy te hifamaly amin-dreninao ary Fanilo fa aleoko miala moramora. Mazotoa nareo! Lasa koa ianao fa tsy hifamaly aminao akory no anton-diako aty e! Fa inona loatra ny ao an-tsainao e? Fantatro nefa ianao indray no nitarika ady teo e! Nendry moa ve tsy iny foana no omena rariny rehefa miteny ahy e? Hum. Afatraro amiko ny tsiny fa tsy maninona. Tsy izany koa no anton-diako fa hanatitra an'ireto vola ireto aho ho anareo mianaka e. Manahoana Ramatoa Rasendra? Manahoana ianao? Ary avy aiza izany? Avy namangy azy mianaka aho io. Namangy azy mianaka sa namangy azy telo mianaka? Sa tsy tratranao tao Samy? Aa ka izy mianaka no nalehako tao fa tsy iny Samy Samy iny akory e. Hay ve? Anarany fotsiny mba hoe vinanto fa mandreraka na ny mahita azy aza e. Aza miteny an'izany kosa ianao fa vinantonao foana anie iny e, ary rain'ny zafikelinao. Aza mankahala azy ianao fa tiavo tahaka ny nitiavanao an'i Fanilo re izy e. Sanatria anie izany. Raha ny tiako aza dia ny hisarahany amin-janako mihitsy. Ha! Mba mafy loatra kosa izany teninao izany e. Zanako? Hum. Ireto aloha misy ronono sy voankazo kely mba hampitonitony ny fo. Oadray. Kely ihany ireto fa ny fo manolotra re no mameno e. Ho tatazako mora foana ny zanakao raha ho tanteraka izany Ramatoa Rasendra a. Aleo asehoko anao mihitsy ny maha samy hafa anay samy ahafahanao mampitaha tsara. Oadray, dia misaotra re anaka fa dia misahirana mihitsy ange ianao ity e. Marina e. Ah, tsy dia misy tokony hisaorana izany Ramatoa Rasendra fa ianao anie ray aman-dreny ka mendrika ny ho hajaina kosa e. Ary aleo ateriko mihitsy ianao fa somary misimisy ihany ny lanjan'izy ireto ko. Nitampina tain'omby mihitsy angamba ny mason'i Fanilo hatramin'izay ka. Tony rangahy ny zanak'olona sady mpanan-karena no tsara fanahy, jerem-potsiny fa ny mpitrongy vao homana ary indray no nisisihana. Pss. Oety ry Neny a! Mandrosoa kia! Ndry! Ary inona ity mahazo an-dry? Toa sady mitomany no misepotsepotra fa misy inona? Loza anie ry Neny fa maty Samy! Maninona tsara hoe e? Fa maty ahoana e? Izany e! Oh ry Fanilo a! Maty ny vadiko ry Neny a! Ah! Tsy haiko izay nanjo azy tany omaly hariva fa naratra be izy naterin'ny vatan-dehilahy tao an-trano. Taoriana kelin'izay nefa dia nitambotsitra izy ary niala aina. Very ary Neny a. Aiza ny tany alehako? Mitonia mihitsy aloha ianao anaka. Aiza mino fa efa zao zany ny lahatr'Andriamanitra heveriny hahasoa anareo mianaka e. Tsia kosa ry Neny a. Tsy misy azontsika atao intsony fa aleo ny fikarakarana ny vatana mangatsiaka no nomanina. Tsia ry Neny a. Tsy nahatontosa ny adidiny teo amin'ny fiainanay akory izany dia nandao anay mianaka. Ka mbo tsy aty ny zanako. Efa herintaona ange izay no nahalasana an'i Tompokolahy dia mbola malahelo azy foana ve ianao e? Marina raha mitohy izao tsy hanaraka ho azy koa ndry. Vadiko iny ry neny ka rariny raha malahelo azy aho. Raha mbola velona aho dia tsy mitsahatra ny mahatsiaro azy. Ary raha ny hanarahako azy no mahasambatra ahy dia tsy maninona izany. Fa ndry ity ve mitapy e? Ty ndry ho kamboty saty angaha tsanta kely? Moa tsy efa kamboty izy ankehitriny no nihetraketraky ny sasany e? Tsy te hiaina eto an-tany intsony aho. Izao no lazaiko an-dry ry Fanilo a! Raha fahoriana tsy misy ohatry ny maty anaka. Ny vady zany re tsy azo soloina a! Ataovy toy ny tanala very sampy, ny manova no mety. Neny a! Efa fantatro anie ny tsy fitiavanao an'i Samy fony fahavelony e! Izany teninao izany ve tsy milaza hoe ny tsara ho azo ny maty fa eo faneva manome toky? Fanilo a! Tsy misy olona maniry loza izany kosa e! Matoa izao no mitranga dia efa laha-janahary. Jereo tsara fa samy tia andriana i Samy na i Faneva. Maty nefa Samy ary Faneva tsy mbola naka vady mandraka ankehitriny. Tsy aleo ve izay tsy vitan'ny vadin-dry tety an-tany dia hotohizan'i Faneva e! Afaka hampiadana an-dry tsara iny tovolahy iny. Tsy dia henon'ny retiretinao ary Neny a! Fa ny ravina nihinananay tsy halazo mandrakizay. Aza ampiononina ao amin'ny resaka lahatra aho fa hetraketrak'olombelona na toy izao ny fiainanay mianaka. F'inona moa re tsy no mba ravina ninananareo nefa i tompokolahy aza fony fahavelony tsy kitay tsy vary maina an? Aza idiranao tahaky ny taloha intsony ry Neny ny fiainako a! Olon-dehibe aho, mahalala ny tokony hataoko aho. Izay mahasoa ny fiainanao atao. Raha tianao fa nefa dia sarao dada dia miaraha aminy fa za tsy mila an'iny. Ataoko fa mazava aminao ny teniko. Fa inona foana moa no ivezivezenao aty aminay? Ay eh, miarahaba ve akia ry Fanilo tsy misy akory dia fanontaniana no tsenanao ahy? Manahoana aloha ianao? Salama. Efa fantatro anie ny teti-dratsinareo e. Tsy teti-dratsy izany namangivangiako an-dreninao fa za fotsiny tsy te handalo tanàna misy havana re a! Izay mavangivangy hono tian-kavana anie ry Fanilo e! Hum. Fa inona anay moa izany ianao no tokony hamangivangy anay matetika? Tian'i Neny tokoa ianao fa izy andrandraina fa tsy izaho akory. Ho fantatrao atsy ho atsy ihany ny rohim-pihavanana eto amintsika ry Fanilo a! Ampandrosoy aloha ny vahiny manan-kaja. Tsy izany mantsy fa misy dinika kely ataoko amin-dreninao vetivety. Mandrosoa re ry Faneva a! Mba tsy mahalala fomba koa akia ndry ity ry Fanilo. Vahiny manan-kaja ohatran'izao ve akia dia avela hijajirika ety an-tokotany? Ampandrosoy ny vahiny manan-kaja anao fa aleo aho handeha. Maharikoriko ana ny mahita ny vahininao aza. Fanilo! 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 Ah! Tena azafady re ry Faneva fa sendra an'izay zaza adala ianao a! Tsy maninona re izany Ramatoa Rasendra fa mbola feno dia feno koa anie ny fony ka tsy tokony omena tsiny izy e! Angamba tsy mbola madio koa ny ranon'ny tany. Oh, mandrosoa re dia mipetrapetraha e! Misaotra mamangivangy ry Faneva fa mahatsiaro manana havana tokoa manana anao. Tsy misy tokony hisaorana re izany fa adidy anie ny ahy. Za ny ao ihany aloha fa nanahoana tokoa aloha ny tohin'iny resatsika mianaka farany iny e? Loza ange ny nafitsiko Fanilo fa za indray no nahaizan'ny vavy e! Ohatray. Tsy halazo mandrakizay hono ny fitiavany an'i tompokolahy ary tsy misy mahasolo azy hono eo amin'ny fiainany. Raha ny teny aza hono dia ny hanara-dia azy. Eny e! Vao herintaona mahery kosa anie izay no nandaozan'ny vadiny azy e! Tsy mahagaga raha nahateny an'izany izy. Na izany aza, mila manam-paharetana kely isika ary mikaro-bahaolana foana. Tsy mety mahita tory aho izany. Marina tsy efa hisasaka angamba ny alina. Andraso mihitsy aloha hojerena. Ah, efa amin'ny folo latsaka fahefany izao. Aleo aloha hivoaboaka any an-tokotany dia hitazana ny omby ao am-pahatra sady haka rivodrivotra kely mihitsy. Mazava kosa kay ety an-tokotany izany. Ory. Ary inona koa ry atsisy be fry izany? Ohatran'ny hoe tsangan'olona no fahitako azy. Olona manao akanjo fotsy. Hum. Aleo mihitsy aloha hotsiloviko dia atonina fa sao mpangalatra. Toa tsy misy n'inon'inona akory fa voankazo maniry izao no eto. Ny masoko koa angamba no efa mandroro fa aleo hitazan'omby dia hiverina haka torimaso amin'izay. Aiza tsony ndry no ahita olona sady tavon'ny volony ohatran-dry Faneva ireny e? Sa tian-dry ho kamboty iray izany io zaza io an? Tsy ny taviny sy ny volony akory no miteraka fitiavana ry Neny fa ny toetra amam-panahiny. Averiko aminao tsara fa tsy mila olona ohatran'i Faneva aho. Sady tsy ny voninahitrareo akory no arovako fa ny hasin'ny fanambadianay samy. Miala tsiny aminao aho fa tsy afaky ny hamaly ny hetaheta amam-panirianao mihitsy. Asaivo mitady olon-kafa izy fa tsy izaho irery akory no vehivavy eto ambonin'ny tany. Dia tsy asian-dry vidiny mihitsy izany ny zava-bitany tamintsika hatramin'izay sa dia hodian-dry fanina fotsiny? Samy ange akory tsy hiverina intsony ka hoe mbola hiahanareo mianaka e! Rehefa izay ny ahy dia izay fa tsy te hifanditra aminao aho ry Neny a! Sady izaho akory tsy zazakely ka hoe ho tambatambazana amin'ny fanomezana dia avy eo dia hanaiky izay tianareo. Satria moa ndry efa mafy loha ihany dia zao an! Tsy ilaiko mijanona ato an-trano ato intsony ndry! Mandehana any amin'izay tany mahafaty an-dry ihany fa tsy izay akory no ataon'ny fiaraha-monina tondro molotra isan'andro vaky izao. Hay! Izay izany no andrasanao rehefa tsy eto Dada? Tadidio fa ny zanaka ry neny mahafoy ray aman-dreny a! Fa ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka. Aleo handeha izay mianaka fa tsy tiako koa ny hifamaly aminao isan'andro ato. Raha mitady ahy dada dia lazao hoe any an-trano taloha izy hoe any izay no hipetraka. Ary nankaiza izy mianaka toa mangingina be ato aminareo izany? Efa lasa ireny fa anjaranao amin'izay ny sisa e! Vita ny adidiko. Tsara kosa izany. Ee. Aza manahy ianao Ramatoa Rasendra fa tsy maintsy ho lasa vinantonao aho na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Anio ihany aho dia haka ny fon'izy mianaka sady hitsapa ny alalan'ny rano. Ataovy re ry Faneva izay mety ah. Fa nalahelo ange aho nahita azy mianaka niala teto amiko omaly izay e. Aza manahy ny amin'izany re ianao fa tsy maintsy hangataka an'i Fanilo eto aho atsy ho atsy e. Ny angatahako aminao fotsiny dia eto am-bavaka ny fankatiavanay mba ho tody amin'ny tanjona. Amin'izay fotoana izay dia hanambinantom-panakarena nareo mivady. Eh, raha mba ny tiako anie anaka dia ianao mihitsy no vinantoko hatramin'izay e. Tsy haiko hoe azon'inona loatra fa Nilo nanambady an'i tompokolahy e. Zao ny harena tsy an-tanana, ny zanaka kamboty, ny tena misara-bazana amin'ny ray aman-dreny. Tsy misy fahadisoanao akory izany fa aza mieritreritra ny lasa intsony e. Fa angata-dalana aloha Ramatoa Rasendra fa mihariva ihany ity ny andro a! Amin'ny manaraka tohizana ny resatsika mianaka. Omen-dalana re ianao anaka fa sao dia tramaizina eny an-dalana eny e! Ny tany rahateo izao efa tsy milamina fa aleo mihitsy mody mazava. Ny ratsika nahalala ihany ny nanjo an'i Tompokolahy indray hariva iny. Marina mihitsy aloha izany e! Sady ny mahery tsy mody hoy ny Ntaolo tsy ela velona. Veloma ianao ary e! Ohatra e! Avy misy zavatra mianjera any an-dakozianareo any izany? Eny tokoa. Eh! Mety sakan'olona tafiditra ao an-trano angamba izany ry Faneva fa aleo rehefa avy eo jereko ao a! Veloma ry anaka dia mandra-pihaona e! Mba sakan'iza koa ho'a ary izany manakorontana ao an-dakozia ao izany? Marina tsy mahanjera vilia sy vilany mihitsy izy izany a! Mety nandre ny hanitry ny trondro nentin'i Faneva kosa angambako. Aa! Aleo mihitsy aloha hojereko fa sao dia hanimba zavatra ao ka. Oa zay! Ary toa tsy misy ninininona ato? Andraso hoe. Ny fitaovana rehetra koa reto milamina tsara daholo e, ary tsy nisy vaky na dia iray azako. Fa ahoana koa ary izany? Maninona ary aho izany no tsy mety mahita tory mihitsy? Ny andro anefa ity mandroso ho alina ihany. Ah! Iza koa izany mandondona izany? Amin'ny 9:55 anefa izao. Mailo alina fa nefa sao olon-dratsy izany a! Aleo anontaniana aloha fa tsy vohaina avy hatrany. Sao mantsy mpamosavy na mpangalatra ohatra. Ah, iza kay izao azafady? Oay, toa tsy misy mamaly. Jereo fa vao mainka mandondona mafy izy izany. Dia, dia inona no ataoko? Ah, ah, ary avy aiza izany rivotra mifofofofo izany? Aleo hanaitra ny ato an-trano fa tsy lasa ity. Ah, ah, oay marina! Mihidy ho azy ny varavaran'ny efitranoko sady tsy afa-mamindra re izany tongotro izany e! Andriamatoa Fanefy! Fa iza izany e? Za ihany letsy e! Tsy tadidin'ny lasa ato angaha ny fiainako? Vao herintaona mahery kely ange izay nifampiresahantsika ry lahy e! Nifamaliantsika moa izany raha ny marimarina kokoa e! I, i, i Samy e! I, efa maty ialahy fa aza manantona ahy akory e! Mandehana any amin'izay misy an'lah any fa aza manelingelina ny velona intsony. Efa maty koa saingy misy tsy aritra dia aleoko miverina letsy e! Tsy nampoiziko letsy hoe elah namako ihany no namono anah. Henoy tsara ary aho. Matoa aho miverina dia misy adinoko izay. Ny tena marina koa dia tonga aho haka an'lah e! Ze mamono mantsy dia mendrika ny ho vonoina. Ny todin'aina aina ity e! Mifona letsy e! Aza ampijaliana na vonoina aho. Mifona letsy e! Lazao ze tian'lah ataoko fa ao fa tanterahako avokoa letsy e! Aiza re zany ry Faneva a! Manao elah tsy mahalala maty ka rehefa ataon'ny olona dia hoe mifona? Tsy ampiverina ny aiko efa nalatsak'lah lesy mifonana a! Manomboka androany dia eo am-pelatanako ny an'lah ary ataoko tsy mandry andro tsy mandry alina elah mandra-pihaonantsika aty. Mpamosavy milevina amoron-dalana ka matatesa valin-kitsaka e! Maty aho fa aza kendaina ry Savy a! Vola, vola, lela, lela paladia. La, la, zao zay ty la ataoko fa tanterahako. Hay! Kekeketa! Zany ny ainako te hanao aminy io. Tsy mbola hamono an'lah androany aho fa henoy tsara izay lazaiko ary dia tontosao antsakany sy andavany e! Za mivono an'lah tsy olana loatra fa ny tany mantsy fivanianana ihany. Ny olombelona rehetra samy mbola ho faty daholo fa ny tena mahakasika ahy dia ny fanararaotan'lah amin'ny fanilo. Ny ahy iny ary efa vadiko teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra ka halako ny fanararaotan'lah azy. Mazava? Mampitandrina an'lah zany fa raha minia mandika ny teniko elah dia tsy hamindra fo toy ny androany intsony aho. Eny letsy e! Voaraiko ny hafatr'elah fa mandehana amin'izay. Aza matahotra fa tsy hanelingelina azy intsony aho manomboka ny mason'andro androany. Tsy mbola tapitra ny teniko fa henoy tsara aho, tsy manan-jo ny handroaka ahy elah fa rehefa te hakaty aho dia makaty e! Ary rehefa te handeha aho dia mandeha, mazava? Dia atsaharo ny fanodikodinana ny sain-dRamatoa Rasendra. Ampihavano amin-janany izy fa aza ampirisihana handroaka ny vady aman-janako. Rehefa vita izay dia tsory amin'izy mivady sy mpanilo fa elah no namono ahy. Raha misy tsy tanteraka ireo hafatra ireo dia hifankahita toy izao foana isika isak'alina mandra-piala ny ain'lah. Voaray letsy a! Ah! Oay marina! Toa nanjavona vetivety teo. Ah! Manonofy ve aho sa ahoana e? Marina tsy dia ratsemboka mihitsy ny tenako iray manontolo. Ah! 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 Marary ahy ny tendako. Ody Ramatoa Rasendra. Mandrosoa anaka. Ry. Ary iny ty masepotsipotra ry Faneva. Manahoana aloha ianao e? Salama tsara aho. Saingy misy tsy milamina ny fiainako. Tsy milamina? Jereo anie ny tendako e! Fa misy tsy milamina ahoana e? Ndry! Ary nanina marina ity tendanao ity e? Aa, mipetraha mihitsy aloha dia mitonia e! Lazao amiko ny olana fa tsika anie afaka mifanampy e! Ndraso, ndraso ampidinako rano mihitsy aloha ianao dia sotroy. Ndraso, ty, ty aloha e, ty sotroy e! Loza anefa niseho tamiko tompoko lahy samy alina e! An? Nanakenda sy nandao anao ho faty mihitsy. Maninona tsara hoe ry Faneva? Izany hoa. Sao dia mba nofy ihany izany e? Tsy nofy akory ny zavatra niainako alina Ramatoa Rasendra fa tena zava-nisy mihitsy. Izany ve? Jereo io tendako mbola mivoara mena be io. Ny masoko mbola mena. Sady tsy nety nahita tory mihitsy aho raha tsy maraindraina. Nilaza i tompokolahy fa tsy avelany aho raha tsy ho faty hono, ary nasainy nampita hafatra aminareo. Loza tsy misy ohatran'izany. Fa hafatra inona aloha no tiany hambara e? Tantarao hoe fa mahaliana ahy izany ry Faneva. Vao nidaboka teo am-pandriana dia tsy nety nahita tory mihitsy fa nivandravandra fotsiny. Nisy nandondona anefa tamin'ny folo latsaka kely teo. Ary rehefa tsy namoha ny varavarana aho dia niseho tamiko niaraka tamin'ny rivotra nifofofofo tompokolahy ary nanafatra tamiko hoe, Aza raraotina ho'a ny fanilo. Aza drokodrokiako hankahala ny fanilo hono ianao. Lalina indray izany anaka. Dia, dia, dia ahoana izany ny hevitra amin'izany fa za aty kepoka tsy mahita ambarako. Za kosa aloha tsy hilaza aminao hoe za no namono an'i Samy ka. Amin'ny 10 alina sahady izao nefa za aty tsy mety mahita tory. Aleo tsy handefa saina lavitra intsony dia hiezaka ny hatory. Ah! Oay! Misy mandondona indray izany. Dia izany ve sanatria? Ah! Ity indray ilay zavatra fotsifotsy be. Fa, fa inona no mbola alehan'lah aty e? Tsy efa vitako atsakany sy andavany ve moa ny hafatra rehetra rehetra? Vita atsakany sy andavany? Misy antony aho matoa mbola miverina ary faneva. Satria elah mianatra ny mafy loha dia tonga amizay aho kala. Vola letsy fa tsy handany fangatahan'lah. Aza vonoina fa tsy mbola te ho faty. Vonjeo e! Tsy te ho faty nefa mbola manafina ny marina ihany e! Fantatro anefa mbola tsy mahalala ny antony nahafaty ahy na izy mivady na i Fanilo e! To dia ary heverin'lah fa misangy asa hitsapa kely ny heriko mihitsy elah ty a! Oka! Oka lesy fa aza kendaina intsony a! Tokony nomeko an'lah fa rahampitso mangiran-dratsy aho dia hibaboka ny heloka vitako. Zavatra tsotra ny angatahako dia tanteraho e! Tsy te hamono olona satria tsy za akory no tompon'ny aina, mazava? Nefa mampitandrina farany aho ka aza misangy loza! Aza matahotra lesy fa tsy maintsy hibaboka ny ratsy vitako aho. Oadray, toa nanjavona. Loza ity marina fa tsy manan-tsafidy intsony aho. Ody o! Ody retsy ry Fanilo a! Oay! Ka tsy feo an'i Neny ve izany? Hanao inona aty indray sa hanadala ny saiko? Aleo aloha hampandrosoina. Inona ny anton-dianao aty? Raha hanatitra ady na hiresaka momba ny faneva dia miverena avy hatrany an! Manahoana ianao anaka? Tsy fantatry ndry akory moa ny anton-diako dia fifamaliana no ihaonantsika mianakako. Salama tsara fa aza manahy ianao e! Ka inona no itadiavanao ahy nefa tsy mbola nierina akory ny andro nandroahanao ahy? Mifona aminao aho anaka. Mifona fa marina tokoa ilay fitenenana hoe ny ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka. Mifona fa diso teo anatrehanao e! Aleo re mba ao an-trano tsika mifanazava tsara fa tsy vita am-pitsanganana akory ny resaka ifanaovantsika e! Ha! Soa dia mba teti-dratsinao sy faneva indray izao e! Dia izaho fotsiny no anaovanao sarin'ady eto. Oka re e! Na izany aza aloha mandroso ianao dia mipetrapetraha ary e! Misaotra indrindra anaka. Dia lazao amiko hoe inona nampivadi-kevitra anao vetivety teo nefa maika ery ny hanambonantan-karena. Tsy manao sarin'ady aho tsy akory na hoe miray tetika amin'ny faneva fa za mihitsy no malahelo dia nanatona an-dry e! Zanako vavy tokana ange ndry ry Fanilo e! Ataoko ahoana ny hiaina anatin'ny harem-be nefa ianao te hihafy anatin'ny fahantrana? Sady tsika rahateo koa tsy ho very ny tsy ho mpianaka na oviana na oviana e! Oay, misy mandondona izany fa mandehana aloha jereo. Nahatsapa an'izany ve ianao ry Neny dia hevitr'olona no narahanao e? Andraso aloha hijery an'izany olona izany ary aho e! Dia rehefa avy eo tohizana ny resatsika. Ha! Fa mbola inona moa no alehanao aty? Manao ahoana Fanilo? Tena azafady ry Fanilo nanelingelina. Ny reninao no tadiaviko fa tsy hanakorontana ny fiainanao akory aho. Tsy izany fa nandalo tany amin'izy mivady dia tsy nahatratra ny reninao. Lasa aty aminareo hono izy dia izay no nahatongavako io. Eny e, mifona aminao ry Fanilo fa za daholo anie no anton'izao rehetra izao e. Hay mahatsapa ny hadisoanao ihany ianao. Raha ny ahy no tadiavinao dia mandrosoa fa ato izy e. Fa misy inona ary? Inona no nampivadi-kevitra azy mianaka vetivety teo? Manao ahoana ianao Ramatoa Rasendra? Salama tsara anaka. Mitady anao izy io ry Neny ka tsy haiko hoe inona indray no mety ho tetikareo. An? Eny e! Aleo mila atrehako ny resakareo sao dia mbola misy tsikombakomba omaninareo indray any ho any. Tsy misy tetika na tsikombakomba iombonana intsony anaka fa aza manahy ianao a! Lazao re ny anton-dianao ry Faneva fa vonona izay mianaka ny hihaino anao a! Hafahafa be ny endrik'i Faneva izany fa misy inona ary? Sa ve dia mbola nitongavan'ny tompokolahy tao indray izy alina e? Zao e! Mifona aminareo ary izy mianaka fa nanafina ny marina hatramin'izay. Za avokoa ny fototry ny olana rehetra teo amin'ny tokantranonao ry Fanilo a! Eny fa hatramin'ny fiainanareo mianaka aza. Tsy afeniko intsony fa za no namono an'i Samy. Manina tsara? Hah? Lehilahy tsy vanona ianao. Tsy vanona ianao ry Faneva. O ry Faneva, inona ity lazainao? Aiza izany no vokatry ny fialonana tao anatinao? Ah! Tsy ataoko ho vitavita mora izao. Fa inona re ity loza lazainao ry Faneva e? Efa sangy mihoatra ny loha kosany ianao raha izany. Tonia aloha ianao ry Fanilo a, mitonia mihitsy aloha e. Tsy marina ry Neny a. Izany efa voalazako izany ny marina rehetra e. Eny e, vonona ny hizaka ny heloka vitako. Andray! Aza mody fanina eo koa ianao ry Neny fa tsy ianao ihany akory no nampaniraka azy hamono an'i Samy. O ry Fanilo a! Fantatro tsara anie ny fankahalanao an'iny vadiko iny fony fahavelony e. Tsia anaka! Tsy misy afa-maina amin'izao nareo fa aza mieritreritra ny hanao raharaham-pihavanana amiko a! Efa tsy sangy mihoatra ny loha akory izany amiko fa famonoan'olona tsotra izao. Tsia re anaka ô! Samy iniana aminao aho fa tsy niray tsikombakomba tamin'ny faneva izany e! Azafady fa tapahako kely ny teninao Ramatoa Rasendra dia notsara ry Fanilo. Marina izany lazain'ny reninao izany fa tsy misy idirany akory ny nahafaty an'i Samy. Za samirery no namono ny vadinao. Ary tiako ho fantatrao ry Fanilo, mialohan'ny higadrako fa i Tompokolahy no nanery ahy hilaza ny marina taminareo mianaka. Nandrahona ho faty izy raha manafina an'izany aho, ka aleoko mibaboka aminareo. Vonona ny hizaka ny sasiko. Hatra e! Fa inona no mahalasa saina anao eto ry Neny? Eh, eto anaka vao tonga saina fa marina tsy misy azoko ihany na ny teninareo mianaka. Nifandinika mantsy izay mivady alina talohan'ny natorianay e. Tsapako fa za no adala nanaiky ny drokirokian'i Faneva tamin'ny fitiavan-karena. Samy tsy manan-tsiny ity no matimaty foana. Hay ve e! Efa rano raraka ny lasa ry Neny fa aza tsiahivina intsony ah! Aoka handry am-piadanana amin'izay samy fa efa tanteraka antsaka sy andavany ny hafany. Sady ny fiainantsika koa ankehitriny efa milamina tsara ka tsy misy tokony hanenenana intsony re ny lasa e! Raha mbola mieritreritra an'izany eo foana mantsy ianao dia mety hisehoan'ny tompokolahy koa. Vazivaziky mantsy izany e! Norenesinao teo? Ny marina. Nosoratan'i Rakotogasy. Ireo hanome aina ny tantara. Anja Liva. Lemaiky. Vantsoa. Ariary Liva. Nandray feo. Tovo Razanamamonjy. Nanatontosa. Ony Mihajanirina.